Bon miarahaba jiaby vahoaka malagasy na avy ampovoan-tany zany na avy ao amin'ny faritra. Janjignareo tsara Safa ty, dinihinareo tsara Safa ty, tandrinesinareo tsara koragna ty fa raha ty fa tsy somonga. Atsika variana surtout atsika amin'ny faritra atsika variana. Amle raha mahazo antsika. Le fandian-tantara ty zany tena marina kabary Madagascar atsika ilaindreo hoe ireo foana mitondra antsika. Ary ipodianandreo eo surtout surtout atsika zay manana anarana tenendreo hoe tsy gasy anarana Rakoto, Rabe sy ny tariny ipodianandreo eo tena atsika zany no tena mila sasendreo na sinoa anao na vazaha anao na karana anao na musulman anao, anaranao koa efa tsisy Rakoto, zay no zavatra diandreo raha mahazo place eo reo, atsika no tena no attaquer-ndreo am faritra. Lasa karaha ty le fandesandreo anazy Madagascar zao hoe reo foana zany ro mila mi-domine Madagascar. Miala tsiny raha miteny an, satria nandiniky foana za zany le situation raha mandalo a Madagascar mahazo zahay am faritra. amin'ny nanaovanareo zahay, ohatran'ny efa grave loatra zany ianareo efa tsy menatra, nanjary karaha hoe Madagascar zany lova fa tsisy olo hafa fa miala Ravalo miditra Rafito, miala Rafito miditra Raenina. Tsy vandy anie tenin'i Pety iny e, zavatra marina ny zavatra notenenin'i Monsieur Pety, nahazo andreo zany resaka zany hoe aza omena gidro fitondrana. Atsika mifaritra mitokika amle zavatra eo e. Nefa atsika anie angalaindreo hoe atsika gidro marina. Atsika alaindreo gidro. Tsy hitanareo ma zavatra jiaby mandalo a Madagascar, eran'i Madagascar iza no responsable, iza no manjakazaka Madagascar. Le tsika gidro amizay karakory. Raha tsy ho tonga saina atsika amity fitondrana farany ty, tsisy andro antsika tonga saina koa. Oka zay. Atsika am faritra mba mifandraisa tanana atsika gidro zay ny mahatsapa fa hoe gidro. Tsy tsy navinavy foana teny zany gidro zany fa zavatra fa n'appliquer-ndreo hatrizay. Na atsika am faritra amintsika zany na zanaka antsika tsy mahazo toerana satria gidro. Zanaka andreo ndreo mangala place parachute. Nefa zanaka antsika tonga amindreo any na antsika tonga amindreo any tena hita mihitsy hoe antsika miavaka mihitsy amindreo ary havan'ireo. Tsy tantara izy ity ary tsy angano izy ity fa mbola ho tsapanareo na maray any hoe mifohaza amizay zama, mifohaza ze le jerintsika mihitsy fohazo. Oka zay, oka koa antsika mba hitondra. Fa maro loatra ny itondrasandreo azy. Satria haindreo le faiblesse tsika. Hoe reo miaraka mahazo vola, reo miaraka mahazo vola, reo fa mivadika ireo samby reo. Azontsika foana place io. Na n'izy eo ho any vola fa volantsika foana izy io. Oka tsika mba hifidy olo boaka amintsika amin'ny faritra amizay. Na boaka Toliara anao, na boaka Diego anao, boaka Majunga anao, Fianarantsoa anao, na boaka Tamatave anao. Oka zay. Atsika mba hiposy olontsika koa. Anareo tsy mandinika tsika aminantsika tsika mijaly. An? Tsary mba nisy nandiniky mihitsy hoe atsika any amin'ny faritra tsika tsika amin'ny tanàna tsika tompony tsika mijaly. Zanaka andreo ndreo mangala place. Amin'ny raha jiaby. An? Tsy tsapanareo le raha. Ary atsika tsy mety tonga saina. Mbola mifamono atsika samby atsika satria mahazo kely. Atambaro lesy le toetra gidro e. Atambarontsika amizay le toetra maha gidro atsika hoe atsika gidro manao entourage familial hoe atsika jiaby raiky atsika gidro. Gidro tsisy hafa. Gidro tsisy hafa. Fa diandreo andeha angala place amity izy koa reo mahazo place na ravalo na rawity na je sais pas qui andeha hanenjika olo am faritra. Surtout le anarana karana, anarana arabo, anarana vazaha, anarana comorien, anarana chinois. Elimination io karana nataondreo tamin'ny vazaha. Karakory moa nataondreo tamin'ny vazaha? Noroasina vazaha io nangala place, reo nangala place. Donc roasina koa karana sy ny vazaha sy ny tariny, reo angala place. Eo antsika vao mahita amizay hoe karakory ny hafaran'ny zanakatsika. Ny antsika fa vita anie. Fa le noavitsika. Ka raha zaho aloha no tena fa miteny mihitsy e. Za tsy maintsy miposy gidro mitovy aminakay. Satria fa napetraka andreo hoe gidro anaranay. Gidro zany karazana anay. Aleo zay hipetraka amle maha gidro zay. Zay tsy miala am gidro. Fa tsy kaboaka am faritra izay tsy tonga saina. Tsisy resaka foko eto na mankaratsy foko an. Fa boaka aminareo responsable Madagascar resaka foko. Mampijaly olona koa fa tsisy anarana Rakoto na anarana Rabary fa tsy gasy io aminareo. Ke mitodika aminareo zaho am fa zanaka faritra jiaby, ray aman-dreny am faritra jiaby. C'est le moment ou jamais. Oka zay. Aleo tsika amindray hiady hitondra Madagasikara koa. Ao aleo samby mitondra taniny. Eo no ahitana hoe iza mahaleo mitondra tanàna. Fa zay mi-garantie ndraiky amin'ny tanànanay zay mahaleo mitondra azy. Bakeo le olo manao tsinontsinona amin'ny tanànanay bakeo hainay net hoe tsy mbo ekenay. Zay foana zany message vitsivitsy alefako aminareo. Tandremo, anao misy anarana Salimo, anao misy anarana Mohamed, anao misy Jean François, tandremo, anao misy Memeno, anao misy Chang Wan Chang, tandremo fa diandreo avy eo tsisy raha hafa fa tena anao la chasse, anarana tsy anaranandreo, satria hoe gasy zany le anarana Rakoto, tadidinareo le Ravalomanana nandroaky saky nanova anaran'olo jiaby tsy maintsy avadika anarana Rakoto, io raha andeha ampodindreo io. Hoe raha tsisy Rakoto zany tsy gasy. Ary io zavatra andeha ampodindreo izy koa reo mahazo place io. Donc misy amizay jery. Vaho masonareo, vaho sofinareo, mangala place nareo mandinika hoe ino tantara mandalo à Madagascar aty. Cinq provinces, province raiky domine. Tsy ary nisy nanontany tena tsika. Mba fetsy karakory ma reo? Ao mahay loatra karakory ma reo? Dans les six provinces, c'est eux qui dominent. Jiaby bureau jiaby zanaka aloha mitanana anazy. Zanaka antsika tsy ary nisy nahazo place. Daka anao amin'ny tanànanao, zanaka anao tsy miasa amin'ny tanànanao. Olo hafa ndreo mangala place. Donc fohaza amizay jery. Na Pierrot anaranao na André anaranao. Misia jery. Fa diandreo andeha angala place amity anao la chasse zay nanaran'olo tsy Rakoto. Na Rabe, na Ravalo, na Rafito, na Andry, na koa fanaranao fa tsy io basy. Na fa tsy gasy eh. Donc misia jery. Aza miala am gidro leroa. Tsika fa gidro, tsika miaraka am gidro. Ok zay. Bon tsy maro korana zaho fa zaho gasy. Je suis fier de l'etre. Gasy! Sakalava Marambitsy, Antalaotra. Donc antsika samy gasy. Fa antsika samy gasy amin'ny fiaviantsika. Zanaka Mojangaya. Donc merci fa amizao moa lera ampiasana moa donc obligé mitady vola manko fa tsy hoe andeha hihina vola amin'ny politique foana zany. Hitanao vola amin'ny politique ty manko quelque fois maraina ianao coulé tsisy ata raha anatin'ny poche-nao. Donc vaut mieux aleo zay hiasa. Angovonay hohaninay. Zay antony zay tsy miady place amin'ny politique. Zay miady place amin'ny politique anamboaranay tanànanay. Ankatsara tanànanay fa tsy hoe andeha hihina vola ny tanànanay. Satria koa tanànanay maty, mbola zay foana victime miaraka zanakanay. Donc jereo zay miasa amin'ny angovonay. Donc za mitodika aminareo rahalahy, ranabavy, zama, zena, anareo jiaby boaka amin'ny faritra ze mahay teninakay ty. Oka zay. Oka zay. C'est le moment ou jamais tsika jiaby tokony mitambatra amizay fa misy colonel eo. Za alongany tsy miala amin'ny colonel e. Satria izy gidro karaha zao. Ary izy vao première fois que izy mitondra. Donc izy tsy afaka manao miracle, andeha hanao raha. Fa le geste hitako ataony, non, c'est déjà quelque chose. Comme Fanirisoa, pareil, madame Fanirisoa, tsy ary nisy raha natao madame, tsy ary nisy olona nanao karaha raha atao madame Fanirisoa. Hein? Tsisy hoe ty raha ihany, ty raha ihany, miaraka manao tsy manjary, c'est bon. Jiaby, lalàna tsisy tompony. De za nambaranareo, Ravalomanana koa mipody eo, le dette jiaby raha nahazo jiaby robaka tsy maintsy récupéreny voalohany. Zay aloha nampidinareo anatin'ny jerinareo. Tsy maintsy récupéreny raha nahazo jiaby simba. Mandinia tsara, tsy maintsy apodiny jiaby reny, izy tompony to manao compte-nazy. Donc, za mangataka aoka atsika mba hanaraka faritra manaraka faritra mitovy aminazy. Atsika raiky. Izy koa atsika tokana andreo, atsika tsy mitovy amindreo, mba somary atsika raiky. Merci.